TV, la ligne de mire, 24 heures madame. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Iverina eny amin'ny kianjany 7 Mey indray ireo avy amin'ny hetsika fanarenana ifotony rehefa voasakana tsy afaka niditra tetsy amin'ny parvy Analakely androany. Isinisy dia ampifaliana topokilasy topovavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny On Air TV ao amin'ity talata ariva ity. Ny fotoanan'ny fampalaram-bavao eto amin'ny On Air TV mo no atolotra anao isakany amin'ny fitora sy sasany asalan'izao fotoana izay fanomezantsika amin'ny sampany fampalaram-bavao isan'andro isan'andro. Manasanao ary anaraka ny antsipriam-bavaoantsika ao amin'ity talata ity. Indro ary ny lohatenim-bavao ao amin'izao fampalaram-bavao zao. Iverina eny amin'ny kianjany 7 Mey indray ireo avy amin'ny hetsika fanarenana ifotony rehefa voasakana tsy afaka niditra tetsy amin'ny parvy Analakely androany. Hisy ny sazy omen'ny seny ho an'ireo kandidat sy manara-dalàna mandritra ny fepitaona ny fampelezan-kevitra ary hisy kosa ny fitsipika iraisana izay ifanarahan'ireo kandidat rehefa fantatra avokoa ireo kandidat handray anjara amin'ny fifidanana filoham-pirenena momba ny fampelezan-kevitra melohan'ny fotoana. Tokony ho ravana ny gouvernemanta Saint Christian, ravana ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana, tsy rotorotoana ny fifidanana raha tiana hisy ny filaminana sy fitoniana eto amin'ny firenena hoy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tany Betroka Nicolas Randrianasolo. Efa vita tanteraka ny gara routière fisandratana etsy bypassy Ambohimanambola. Miandry ny fitokanana sisa dia ho azo ampiasaina ity tobo fiantsonan'ny fiarakodia vaovao ity izay isan'ny lehibe indrindra aty Afrika. Nisy ny fiofanana izay nomenan'ny polisy pirenena sy ny avion-nivon'ny gendarmerie pirenena hoentina indrindra hanatevenana ny fitandronan'ny filaminana eto amintsika. Ny andindindin-bavao avy hatrany makasika ny raharam-pirenena dia tsy tafiditra teo amin'ny parvy Analakely ny hetsika izay nataon'ny ACFI na ny hetsika fanorenana ifotony tamin'ity androany ity. Ny tsy fananana taratasy fahazoan-dalana izay hoetsy amin'ny parvy Analakely moa no nantony izay tsy natafiditra azy ireo atao amin'ny parvy Analakely raha ny fanazavana izay noentin'ny mpitandro ny filaminana. Nanamafy nefa ny mpitarika ny hetsika fa iverina metsaka taratasy fangatahana fahazoan-dalana eny anivon'ny prefecture ary iverina etsy amin'ny kianja ny 12 Mey indray izy ireo amin'ny zoma ho avy izao. Fanadidina eo amin'ny sariny Maminirina Razafy Tsiwarana. Nanomboka tamin'ny folora no nanomboka ny antrana teto amin'ny kianja ny 13 Mey ireo mpanaratian'ny ACFI na ny hetsika fanorenana ifotony. Tamin'ny 12 kosa no nanomboka nidina tetỳ an-toerana ireo mpitarika rehefa avy any amin'ny prefektora ny polisy tetsy Tsimbazaza. Tsy navelan'ny mpitandro ny filaminana hiditra ao anatin'ny faritry ny parvy Analakely nefa ireto mpitarika ny hetsika fanorenana ifotony reto niaraka tamin'ny mpanaradia azy. Nanamafy kosa ireo mpitarika ny hetsika fa tsy maintsy hiditra ao amin'ny parvy Analakely. Fa zahay tsy maintsy miditra ato anatin'ny parvy androany ary araky ny teny teo dia mazava teo hoe nanaiky ny préfet zany mba iresahanay eto 15 minutes amin'ny boka malagasy ny vonga tatitra hoe zao ny aton'izao tolona zao. Reo miaramila reo avelanay ian'ny kabarinay reo eo tsisy korontana eto ary ty tolona tsisy korontana tolona milamina ny tolona ataonay ary tsisy tolona korontana zany fa zay magnasaro javatra eto
dia hita raha aminay manomboka eto zany efa vonona zay isany ve le fifampiresana amin'le 15 minutes hidiranareo efa misy efa ao zany tsy hainay ny tsy hainay koa na andainga ny préfet de police fa nisy mpanao gazety tany a dia miandry zay zany nyresaka eto rehefa tsy manokatra zay afaka 30 minutes dia miditra ankeriny ato zahay ataony eniny mpitandro filaminana zany miditra ato zay a ikabary eo zay kabary fotsiny a dia ny miaramila ny mahabenay tsy maninona miain'ny kabarynay eo nanamafy kosa ny mpitandro ny filaminana tetsekilany fa nahazo ny taratasy ahafana manao perquisition ny titoerana ity izy ireo namaran'reto mpitandro ny filaminana reto fa tsy ho tafiditra ao anatin'ny parvi mihitsy izy ireo ary tsy afaka hiditra manoloana izany taratasy izany Fampiasako zay fa misy réquisition avy ny préfecture tsy azo tirana de parti fanatanterahana zay fotsiny mampipetraka raha eto laza zareo hoe nahazo alalana hoe 10 minitra avelany parvi zany hoe tsy afaka tafiditra ato mihitsy zany zareo zay aloha zany ny ampy réquisition dia zay no tanterahana manambarary zareo teo hoe nisy fifampiresana taminareo any tao anatin'ny tao nanao fifampiresana fampiresana fampitana fotsiny a ny baiko avy amin'ny préfecture napetaka hoe zao baiko azoko avy aminy zany tsy nanaiky izany fandaminana izany anefa ny vahoaka sy ireto mpitarika ny etsika fanorenana ifotony reto ka niezaka ny antsoantso mafy ny amin'ny hiditra ao amin'ny parviana Analakely misy mihitsy aza no nilaza fa anao ny kabary ity ivelan'ny parviana Analakely raha toa ka tsy ampidirina rehefa milamina ny filaminana mitadiavina dia ataovy ampilaminana zay atao rehetra fa tsy misy olo mitady korotana na mitady raha latsaka eto fa mitady filamina faneho-kevitra ny atao eto ary ny rehetra afaka maneho hevitra satria malalaka ny firenentsika fa raha ohatra ka ifanakatsakana ohatran'izao tsika eto amin'ity tany ity miala tsiny miala fondro aoka ho tompona andraikitra zay nanome baiko amin'ny zavatra tahaka an'izao fa izahay dia mahita fa ilaina ny filaminana ary tokony ampitoniana ny anaovana zavatra rehetra eto amin'ny tanyntsika faneho-kevitra zay dia aneho hevitra iresaka amin'ny vahoaka na aiza naiza toerana aizynareo ny resaka eto ary zay afaka iresaka eto zay resaka raha ny fanazavan'ny mpitarika ny etsika tetỳ an-toerana dia nanamafy fa etsika ao anatin'ny fitoniana tsy isy korotana no kasain'izy ireo atao manoloana ny fanakanana izay nataon'ny mpitandro ny filaminana nefa dia nanamafy ireo mpitarika fa isan'ny fangatahana lalana izay ho ataon'izy ireo indray any anivon'ny prefektora ny Antananarivo na dia efa nahazo an'izany fahazoan-dalana izany izy ireo tamin'ny komina Antananarivo renivohitra ary nanamafy fa ho tohizana amin'ny zoma ho avy izao ny etsika efa nifampilaka tamin'ny préfet de police izahay délégation dia amin'izao fotoan'izao dia téléphone amin'ny commandement eto an-toerana zany ny préfet de police ahafahana miditra amin'ny parvis iresaka pendant 15 minutes maximum amin'reto olona reto ny fandehan'ny tolona mba handehana azy ara-dalàna sara ny zavatra tokony fantasika dia zao esika any tena fanovana sy fanorenana ifotony no atao ary indesana ny vahoaka malagasy manontolo manerana ny Madagasikara ndikan'izay dia misy hevitra afoto-kevitra amin'ny fihavanana ny atao tsy misy raha mandrika zay no natonga niresahana tamin'ny préfet de police ary omaly ariva dia niresahana natato amin'ny commune zay nanome ara-dalàna ny parvis ny organisation rehetra momba ny atao dia ho ataon'ny komity any amin'ny toerana misy anazy fa amin'ny zoma zany no atao ny fangatahana zany hoe atao ny fangatahana androany dia amin'ny zoma tena manomboka dia esika manerana any Madagasikara indrindra fa ny eto Antananarivo misy tamin'ireo mpitarika ny etsika ihany koa nanamafy fa tsy tokony atao aloha ny fifidianana ao amin'ity taona 2024 ity ilaina ny fanarenana ifotony ary mila mifampidinika ny heverina rehetra fa tsy ny antoko telo lehibe eto amin'ny firenena ihany mila janona zany fifidianana io fa tsy tokony atao fifidianana mila janona fifidianana satria io refondation fanorenana ifotony natao io fifidianana io olo telo
olona telo ve reo ve ny tompony ty Madagasikara ty ondro olona telo reo anaty gouvernement no mikarakara ny fifidianana io nefa be dia be ny olona concerné mikasika an'io na ny mpitondra zany a na ny antoko politika sy ny antoko social isan-karazany manino reo tsy concerné amin'ny resaka fifidianana fa manino natao a antoko sokatra an'io fifidianana io tsy eke ny fifidianana io fa tsy maintsy ajanona ny fifidianana io andao anao refondation fanarenana hatrany fotony zay zany ny zava-diadiavana mila atao eto Madagasikara eto tsy raikitra araka izany ny hetsika tamin'ity androany ity tsy tafiditra tao amin'ny parviana analakely ihany koa ireo mpanao ny hetsika nanamafy araka izany ireo mpitarika fa ny zoma ho avy izao no hiverina ity analakely izy ireo araka izany moa zany dia tamin'ny roa folakandro teo dia niverina tamin'ny loniny ny fiainan'ny mponina ty tsy analakely atao anatin'izay hetsika nataon'ny ACFI na ny hetsika fanorenana ifotony izay fa eo amin'izay alafin'ny politika izay ihany dia tsy tokony atao ao anatin'ny akamiana ny fanorenana ifotony raha ny fanazavana zay nentin'ny filohan'ny CFM Mandriamato Mac Alphonse tamin'ity androany ity na izany izy nefa dia nambaran'izy ireo fa tafiditra tanteraka ao anatin'ny asan'ny filan-kevitra ny fampiavanana malagasy izay fanorenana ifotony izay miantso ny mpiraitan-drazana ihany koa ny filohan'ny CFM mba hifanantona amin'izy ireo ahafahana mandinika sy manatanteraka an'ity fanorenana ifotony eto Madagasikara ity andehra rahantsika izay fanazavana hoety ny filohan'ny CFM izay teo amin'ny sariny maminy rinina arazafitsy hoarana refondation zany tsy aza atao akamena ka fa ao anatin'ny sainatony no anaovantsika an'izay ho anay manokana zany dia ao anatin'ny miasa ny commission refondation amintsika zao teny miasa ao anatiny ny teny hoe zao ny fepotona ametrahana an'io satra ao anay ny teny satria zavatra processus ny fijerenay azy ohatra ny réconciliation raha misy moa piraitan-drazana mahita hevitra tsara amin'izao fotoana zao raisinay an-tanandro zay hevitra ataontsika hoe ao anatin'izay refondation zay ka miangavy an'ireo piraitan-drazana zay manana hevitra tsara ao anatin'izay rehetra zay io ny tsy resaka politika fotsiny misy miteny moa resaka politika ao anatiny eo na ny resaka hoe fandaharam-pianarantsika resaka éducation civique ohatra na ny resaka ny tantara eto amintsika eto zany ilana fandiniana daholo zay zavatra zany fa tsy hoe limitena fotsiny ao anatin'ny resaka politika resaka refondation ny filohan'ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy Andriamato Mac Alphonse fa nany hevitra ihany koa tamin'ity androany ity ny ben'ny tanàna analasora makasika an'izay raharam-pirenena izay zay nanambarany fa tsy mamaika aloha hatreto ny fifidianana izay ho atao eto amin'ny Madagasikara mila manao dialogue national isika mba ahafahana mijery mahakasika ny tena olana marina eto Madagasikara eo aloha ny lalam-pifidianana zay nampisy olana fa eo ihany koa ny lalam-panorenana ary indrindra ity resaka fanorenana ifotony ity tsy afa-misaraka mantsy ny dialogue national sy ny fanorenana ifotony ho iatrany ity ben'ny tanàna analasora ity ao anatin'izao fanazavana eo amin'ny sariny maminy rina raha zavy tsy hoarana hatrany izao fantatsika moa zany fa hiatrika fifidianana isika malagasy atoato ny amin'ny ankapobeny zany araka ny nambarako dia miantso foana any amin'ny hoe andeha anao fionana raha antsoina hoe dialogue national inona moa zavatra dinino ao anatin'ny dialogue national ao anatin'ny dialogue no irasantsika ny réconciliation sy anaovana ny réconciliation manomboka eo ihany koa ny refondation satria zavatra anakoro tsy azo sarahana ny resaka réconciliation nationale sy ny refondation de la nation miaraka reo ho resanao anatin'ny dialogue national ihany koa ny fijerena akaiky ny resaka lalam-panorenana eo ihany koa hamerenana ijerena ny lalam-pifidianana ao ihany koa ny réforme de l'administration ary indrindrandrindra ny relance du secteur privé ireo zavatra eninareo zany no dinina ao anatin'izay dialogue national izay période zay fananganana ny firenena zay dia heverina fa ao anatina herintaona sy tapany roa taona zany hoe hametraka teteza mita anankiray zay mampatahotra ny hafa tsy hitako izay olana fa andehitsika ifampidinika dia apetraka izay dia gouvernement neutre sy apolitika no apetraka mandritra n'izay herintaona sy roa taona zay dia eo zany tsika izay président tonga eo zany dia manohy
ny réconciliation sy ny défondation manohy ihany koa ny fanavozana sy ny fananena rehetra eto Madagasikara fa tsy ny président no hitondra ny défondation fa manohy satria fantatsika zavatra tsy nety teto amin'ny firenena dia veriko fa io fionana io zany hoe dialogue national io na fahatsika indray manainga an'izany fahasimbana sy fahavitena teto amin'ny firenena zany. Eo amin'izay pejy politika izay ihany dia vonina anamafy ny fanaramaso ny fifidianana izay ho totsaina eto Madagasikara ny eo anivon'ny KMF Knoe raha ny fanazavana izay nentin'ny filohany Androany. Ametraka olona eny anivon'ny birao-pifidianana sy ireo ratra mangaiky misy ny sehatra natanterana fifidianana ihany koa izy ireo raha ny fanazavany. Etsikilany nanamafy ny eo anivon'ny seny fa efa vonina tanteraka ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana anatanteraka ny fifidianana. Nisy moa ny fifanovatry ny mpiara-miasa teo amin'ny CNIS ny KMF Knoe izay nitotsaina tetsy amin'ny fobe toerany tetsy nantsana io maraina io fanadihadina eo amin'ny sariny Mamirina zavitsoarana atrana. Anana solitena eny anivon'ny birao-pifidianana sy ny district ary ny aseny fobe ny KMF Knoe mba hahafahan'izy ireo manaramaso ny fisotra ny fifidianana no tanterahana eto Madagasikara. Nambaran'ny filohany tamin'ity androany ity afa ijery ny fikirakarana ny ontota taratasy rehetra melo sy mandritra ary aoriana ny fifidianana izy ireo. Ny KMF Knoe rahateo no mpanelanelana ny vahoaka eo amin'ny seny ka antony natonga azy ireo anao an'izao fifanaraha-piara-miasa eo anivon'ny seny sy ny KMF Knoe izao. KMF Knoe ao anatin'ny fanaramaso ny fifidianana izay ataony dia tsy mijanona manaramaso dia mijery dia mangina fa manaramaso ny zavatra rehetra hitanay fa tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy. Raha miteny tokony ho izy eto zany lalàna aloha ny voalohany indrindra fa ny anankiray akoatra ny lalàna dia hoe manahoana ny lalan-tsaina ahafahantsika mametraka firenena ao anatin'ny fitoniana sy fandriampahalemana. Izay lalan-tsaina no itenenako amin'ilay hoe etika satria rehefa misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna ary tsy mifanaraka amin'ny atao hoe etika tokony hiainana ao anatin'ny fitantanan-draharaha eto anivon'ny firenena indrindrindrindra ao anatin'ny zotram-pifidianana dia tsy misalasala mihitsy ny KMF Knoe iresaka ny mahakasika an'izany ary ny eritreretina hoe interlocuteur voalohany tokony resahana dia ny seny. Etsekilany vonina isokatra ho an'ny ankolafika rehetra ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana. Ny tanjona dia mba hisin'ny mangarahara ao anatin'ny fifidianana izay ho tanterahana eto Madagasikara. Mba ho fiantohana an'izay mangarahara izay dia isy ny ezaka izay ho ataon'ny seny ahafahan'ny rehetra manaramaso ny fisotra ny fifidianana. Dia ny fisokafana amin'ny mpiara-miombonantoka rehetra eo amin'ny fahatongavan-tsaina fa ny raharaha-pifidianana dia raharaha ny be sy ny maro fa tsy any ny seny ihany zany raharaha-pifidianana zany fa itsika menakavy izao no miantoka mampanjana an'izany zotram-pifidianana zany ka tonga dia fa milaza aminareo avy hatrany zay président fa izahay dia zatra efa miaina ao anatin'ny fanakianana ao anatin'ny fifanakaloza-kevitra sy ao anatin'ny fomba fantsiana rehetrarehetra satria izany ihany no atongavantsika ao amin'ny tanjona izay tiatsika atongavana zany satria mangarahara dia miantso ny fanakianana ary fanakianana dia hiantoka ny mangarahara. No tanterahana androany nisy ny mpiara-miasa teo anivon'ny CNIS ny KMF Knoe tetỳ amin'ny fobe toerany ety Anantsana. Fa nandritra izay fifanovatsy ny fanaovan'ny seny sy ny KMF Knoe izay moa dia nanararoatra nanontany ny filohan'ny seny ny mpanao gazety mahakasika an'ireo kandida izay mametraka peta-drindrina sady amin'izao fotoana izao kandida izay irotsaka ho filoham-pirenena eo ihany koa ny mahakasika ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana toy izao ny valiteny izay noentin'ny filohan'ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana ny seny mahakasika nyizay trangandravatra izay misy eto Madagasikara eo amin'ny lafiny politika izay eo amin'ny sary ny Mamirina razafitsoarana atrano. Raha ohatra ka tsy mipetraka ny etika sy ny fanajana eo amin'ny olona olohany eto amin'ity firenena ity dia andeha akaiza isika. Zay aloha zany ny zavatra petrako voalohany. Ny faharoa misy ezaka zany quelque part hoe ampitambatra an'ireo candidat reo zany mba hifanosonia amina protocole anankiray mba ahafahana mifehy an'ilay propagande. Fahatelo
any amin'ny sehitry ny propagande efa mazavazava kokoa ny zavatra lazain'ny lalàna fa pré-campagne no sarotra ny fomba fipetraka ny trangan-javatra manasazy zay raha ohatra ka misy zavatra tena tonga dia teneniko aminareo eto fa anasazy zahay raha ohatra ka misy trangan-javatra tsy mifanahaka amin'ny lalàna ao anatin'ny efa teneniko aminareo eto ilay zavatra ijoro zahay raha ohatra ka zavatra tsy manaja lalàna le trangan-javatra mitranga zany tonga dia valiko eto zay zavatra na iza le olona tonga dia vatenenina eto zay eo amin'izay pejy politika izay an-tranona no izantsika ny fampalalambavao dia nitondra ny heviny makasika ny zava-misy ara-politika sy ny raharam-pirenena misy eto Madagasikara nisy olo mamboaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika ny Petroka Andriamatoa Nicolas Randrianasolo andeha hoarantsika izay fanadidina eo amin'ny fasary izay noentin'ny Toky Benjamina fanadidina noentin'ny Toky Benjamina hatrany lasa tompony mangatakaty ny pomba ny fitondrana ankehitriny vokatry ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hoy ny solomavamboaka ny Betroka Nicolas Randrianasolo tsy azo inona fa tsy andanina amin'izana amin'iza io gouvernement Tsay Christian io ary tsy angarara ny fifidianana satria efa manana loko politika ny prime ministre vokatry zany hoy izy dia tokony horavana io gouvernement io ary manangana gouvernement vaovao ary horavana manarak'izay ihany koa ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana salamako zany salam tokony magatakatony zany zahay satria ny président république ny sy nanao fotara mafateto mitaziny fireneny salaminy hoe tompony magatakatony zany zay satria de zao salamina zany zao nilaza moa zany fa hoe misy marimarikresina amin'ny zavatra iny de hoe Tsay Christian premier ministre hoe sakana teo de avy eo ny gouvernement tanio zany de io zany hoe mission ndreo de no fifidianana ka miteny aminao zao sy mety amin'ny eritreritiko amin'izah manokana zany zavatra misy amin'izao fotoana zao sy netra zany koa zany raha ohatra ka hoe reo tavandrana hoe hanao resaka fividianana eto satria voipetraka atao samperinandro Tsay Christian dia efa nanao nataony andro avelona sy ny forombony amitenenao nga hosaky ny Tsay Christian nga hiteneny Andrazely hoe aza mitonenao dia mato Andrazely fa tsy mety agnatin'ny lalàna zany makasika ny fifidianana kosa dia nanambara ity solomavamboaka ny Betroka ity fa tsy tokony hirotorotona ny fanaovana fifidianana eto amintsika tsy tokony ataon'ny 7 novambra zany ny fifidianana satria tsy misy olona ho afapo amin'izay voka-pifidianana eo ary tsy hatoko izay voka-pifidianana ho avy eo reo ankolafy politika samihafa eto amintsika raha nieritreritiko manokana zay amin'izah manokana zay dia hoe normalement zay manana avantage satria zay azo pouvoir fa za zany tsy tahita zavatra ikota eto amin'ny tany firenena raha ohatra ka hoe orosoana mata fotsiny fividianana hoe tsy misy atao amin'ny 7 novambra tenenao zany fa tsy misy olo afapo amin'ny defa tibary fividiananao zany zany azonao satria agnatony ohatraohatra zany zahay sala amin'ny fitondrana ty zao raha ohatra ka ilatsaka ny filoam-pirenena raha lany eo izy de tsy atokiny zany réalisation sy ny équipany sy ny ravalemana sy équipany azonao fa nefa sy hainy zany fa hoe zay manana avantage satria zay manana olo betabe manana miara betabe manana sivira betabe fa tsy atoky izy sala aminay koa zany zao sanatria sy lalana anay zany tsy atokany Tsay Christian koa zany satria Tsay Christian mipomba ny Andrazely ohatran'izao koa zany ravalemana ohatrohatra zay daholo zany davatra izy eto ka diavinay dia hoe asangana gouvernement vaovao dia agatana filoam-pirenena hoe mba asovy daholo mbana politika manontolo aleo sika manao zavatra deparena foty tokony horavana ny resaka fifanarahana politika rehefa tsy hitondra soa ny firenena ary tokony handray fanapahan-kevitra entitra ny filoham-pirenena amin'izao zava-misy eto Madagasikara izao na accord politique zany ho politique sy sentiment rehefa hitanao zany baribary fa midany atao politique hafa izy dia efa mivoy amin'ny zavatra ny fanarahana azonao izy accord politique zany nga misy mahambonimbony nataony ravalemana sy Andrazely tamin'ny fotoan'andro dia Spagne Andrazely fa tonga te Madagasikara izy anao sy ndraiky raha teto Madagasikara avao nanaovana accord politique fa président république zany izy nao misy sentiment loatra ka zay navaoko zava aminazy hoe tokony handray fanapahan-kevitra entitra izy zany mikasika ny raha nampirenena eto Madagasikara fa sy atao ohatran'io foagna zany isaky atao ahoana anao fa ataon'olo amin'ny ongoronao sahala amin'ny varalena vola keliky zany raha zany mbola ametrapetraka raha ataon'olo reo sahala tsy mety aminazy zany politiko tokony handray mesira tena entitra président république satria olo zany efa nanao infraction teto tany sy ny firenena Andrazely zany fa niconsidérena nanao panjakana nanongana ny ravalemana teo ravalemana nanao panjakana nanongana rasiraka teo nisakora politique daholo io zavatra hoe tamin'ny zavatra nagnino Spagne eo dia ity ve so spako raha ohatra ka hoe hitako fa manao zavatra tsy mety
raha pour politique teto Madagasikara tokony anao zany président de la république bon zao ataonareo fa zany zany bahoaka za sa metaka démission miavatra ny fifidianana mana droit zany izy. Eo amin'izay pejy politika izay hatrany dia manolotra ny pasteur Mayol ho candidat ho filoham-pirenena ny fikambanana saina na ny solidarité et action des intellectuels pour notre avenir. Izy moa no tapaka nandritra ny fionambe izay nataon'ity fikambanana ity ao anatin'izay firetsahana hofidiana ho filoham-pirenena eto Madagasikara izay. Tantely Raben'ny lalana sy tiavina rakotondrina no nanao ny fanadidina. Nanapa-kevitra ny fikambanana saina na ny solidarité et action des intellectuels pour notre avenir ny anohana ny pasteur Mayol noho ny fanekeny ireo sosikevitra anatsarana ny tontolo ny fanabeazana. Fahavonana hitaro ny ason'ny fanabeazana sy ny mpanabe izy taorian'ny fifanakevitra maro ny fanaovana taminy. Eto mpamahanana dia mafisinay fa i pasteur Mayol question de donner candidat atolotra ho vidina filoham-pirenena amin'ny volana novambra. Ny FIBA Afrique sy ny fédération malagasy ny basketball dia manolotra ho anao Africa Zone Cup Qualifiers fifantsangana ny tompon-daka ny Afrique FIBA 3 contre 3 sokajy lasivavy izay atao ao amin'ny lapany fanatanjahantena ny Mamasina ny 8 sy 9 Jolay 2024 ireo ekipa africaine sy visangana indrindra no ifandona amin'ny Madagascar. Sponsor officiel Telmar, sponsor White Palace, Colis Express, Vigie, Tafit, Ivotel, PMU Madagascar, boisson officielle Ovive, XXL, partenaire média TVM, Live Sport, RLM Communication, Honor TV Radio, AZTV, la ligne de mire 24 heures Madar. Telma, safidika numéro 1 malagasy. Eo ambany fiahian'ny filohan'ny repoblika era-jonary mampianina ny association Valbabena dia manolotra ho antsika Somaro Basketball 2e édition Nousbelville. Taorian'ny Somaro première édition Nousbe 2017, Festival Allée des Baobab Mourndava 2017, Tournoi des Pangalan Manakar 2018. Si Montagayam Chimé Mahadzanga 2018 antsika Nousbe indray zao. Somaro Basketball 2e édition lalao iraisam-pirenena eo amin'ny taranja basketball ahitana ny fandraisana anjaran'ireo ekipa avy any ivelany BCM Mayotte, Athènes Grèce, Saint-Denis La Réunion sy ireo ekipa sangany avy eto Madagasikara Ascut Antsinanana, Mbitoal, Kosfa Analamanga, ekipa voafantina Nousbe, ASCB Boueni, Cosmos Diana, JNBC Vakna Karatra, Vétéran sy Veivar. La grande finale manomboka ny 18 Jolay hatramin'ny 4 Aogositra ao amin'ny gymnase Nousbe. Ny vola rehetra azo amin'izany dia atolotry ny association Valbabena ho an'ny hôpital be Nousbe. Azadino Somaro Basketball 2e édition ny 18 Jolay hatramin'ny 4 Aogositra ao Nousbelville. Valbabena ny atsemboako no ahafahako manampy ny hafa. Sponsor Palm Beach, Royal Beach, Yukodis, GMM, Matata, Mimikrat, Omnis, Star, Peter Motors, Groupe Wawa, Techno, média officiel RLM Communication. Toizantsika kosa ny fampalambavao amin'ity takariva itya efa vita 100 isanjato ny topy fiantsonan'ny fiarakodia etsy Ambohimanambola na ny gare routière fisandratana amin'izao fotoana izao. Nambaran'ny tompon'andraikitra fa isy ny fandaminana amin'ny famindranan'ireo coopérative izay hiasa eny anivon'ity topy fiantsonan'ny fiarakodia fisandratana ity.
toby izay manaraka ny fienitra iresa-pirenena manana kalitao avolenta raha oharina amin'ny tompiantsona ny fiarakodia rehetra manerana ny Afrika moa ity natsanga ny fitondram-panjakana etsy ambohy manambola ity andeha hoarantsika ny fanadidina mahakasika an'izay eo amin'ny sariny Maminirina atrany fotodrafitrasa vaovao sy raitra ary manaraka ny fienitra iresa-pirenena ny gara routière ity ambohy manambola. Anisan'ny gara routière tsara indrindra ety amin'ny faritra Afrika moa ity tompiantsonana fisandratana ity raha ny fantatra. Koatran'izay dia rafitra avolenta no ampiasaina eto anivony ity tompiantsonana fisandratana ity, rafitra avolenta na ho an'ny mpandeha na ho an'ny mpitatitra ihany koa. Manana velarana mirefy hatrany amin'ny 740 metatra toradrombo ity tompiantsonana vaovao ity ary ahitana n'ireo fitaovana moderna izay ahafana mametraka ny kalitaon'ny fitaterana eto Madagasikara. Ankehitriny dia ny 100 ny asa no efa vita amin'izao fotoana izao ary efa andalam-panamboarana ny fandaminana ho an'ireo famindana ny kooperativa ety an-toerana moa ny tompony andraikitra. Raha ny fantatra dia ireo kooperativa izay matianina no afindra eto amin'ity tompiantsonana fisandratana ity amin'izao fotoana izao. Andrasana araka izany ny fitokanana azy amin'ny fomba ofisialy izay ho atolotry ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara ery Rajaonarimampianina. Omaly moa dia fanidina teny an-toerana ny ministry ny fitaterana eo ihany koa ny ministry ny famantarana ny toetry ny andro, ny ministry ny solika ary ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny nijery mahakasika ny fahavitany ity asa ity. Andrasana araka izany ny fitokanana an'izany toby fiantsoana ny fiarakodia vaovao etsy ambohy manambola izay lafim-baovao hafa kosa dia ilaina trany ho an'ireo mpitandro ny filaminana malagasy ny manovo-traikefa hoentina miatrika ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana eto Madagasikara. Nisy araka izany ny fampiofanana azy ireo izay nahatolotry ny fitondram-panjakana mba ho fanamafisana, ho fanatsarana ary ho fanatevenana ihany koa izay fahaiza manao ny mpitandro ny filaminana malagasy izay namana Toky Benjamina no nanao ny fanadinina. No niezaka nataon'ny fitondram-panjakana malagasy dia nisy ny fanomezana fiofanana ireo teo anivon'ny gendarmerie-pirenena sy ny polisy-pirenena amin'ny fitandrona ny filaminana eto amintsika. Naharitra 2 herinandro ity fiofanana ity izay nitotsaina tetsy amin'ny sekoly ambonin'ny polisy-pirenena Ivato. Fiofanana izay nahafahan'ireo mpitandro filaminana nanovo-traikefa amin'izany fitandrona ny filaminana izany. Adidy lehibe tokoa no miandry ny mpitandro filaminana malagasy amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ka ilana ny karazana fiofanana sahala amin'izao. Ny fanaovana fiofanana sahala amin'izao ihany koa dia afaka hiatrehan'ny mpitandro filaminana miasa sahany amin'ny andavanandro ka hanomezana tokony vahoaka amin'ny mahatandroka ary ny vozona azy ireo. Efa misy ihany koa ny fanomezana fitaovana arifomba izay ahafahan'ny mpitandro filaminana miatrika zany asa fitandronan'ny filaminana izany eto amintsika.
amolavola paikady anatsarana sy ampandrosoana ny faritra atsimon'ny Madagasikara ny BNGRC sy ny ministeran'ny toekarena hiatrehana ny loza izay ho avy eto Madagasikara. Nisy moa ny atrikasa izay notanterahana teny Andrainarivo mandritra ny 2 andro izay nanomboka tamin'ity androany ity ho famolavolana an'izay paikady izay. Atrikasa izay ifanatrehany repsihatra maro eo amin'ny lafiny ara-toekarena sy ny loza voajanahary. Tantely rahabe ny lalana tiavana rakotondrina no nanono ny fanadidina. Hoatsaraina ny fifandraisana ny fampandrosoana sy ny fiatrehana ny loza voajanahary any amin'ny faritra atsimo. Nisy moa ny atrikasa ikaroana paikady hiatrehana izany mandidina ny 10 ireo mpandray anjara tamin'ity atrikasa ity, anisan'izany ireo teknisianina sy sampanasa-panjakana miankina sy tsy miankina miasa eo amin'ny fiatrehana ny loza. Ny antony moa zany nanovana an'izay dia satria amin'izao zany ny fanjakana dia mieritreritra hoe atsaraina kokoa ny fifandraisan'izay le hoe fampandrosoana sy izay le hoe fiatrehana loza zay dia mila arindra zany zay ao anatin'izay le hoe atao hoe paikady na le stratégie intégrée de développement du Grand Sud zay le paikady hoentina iombonana hoentina fampandrosoana ny atsimo. Dia izay zany zay volet urgence na gestion risque catastrophe zay zany no ikonandoha atao androany sy rapitso. Mandritra ny 2 andro moa ity atrikasa ity izay natao teny Andrainarivo any amin'ny faritra indray zany no anatanterahana ny hetsika manaraka ho fankatoavana ny paikady izay tapaka tamin'ity atrikasa ity. Eo amin'ny lafiny sosialy dia mahatratratra any amin'ny 700 ny fitarainana izay voarayan'ny médiature de la République tamin'iny taona 17 sy 2020 raha nitatitra izay navoakan'izy ireo tamin'ity androany ity. Mbola maro ihany koa ireo malagasy no tsy mahafantatra ny asan'izany médiateur de la République izany ary tsy afaka ihany koa manatitra ny fitarainany. Ity rafitra ity izay rafitra iray natao ametrahana fitarainana mahakasika ny fomba fiasan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fitondram-panjakana, eo ihany koa ireo olana maro samihafa izay anovan'izy ireo fanelana lalana eny anivon'ny fiarahamonina. Arahantsika ny fanadidina izay teo amin'ny sariny Maminirina Razafy Oarana. Mbola maro ny vahoaka malagasy no tsy mahafantatra ny fisian'ny pia aratrary ny miaro ny zon'ny vahoaka na ny médiature de la République. Lesiko lehibe ho an'ireo vahoaka malagasy ihany koa ny tsy fahafantarany ny rafitra izay ahafahan'izy ireo mametraka fitarainana ho an'ny fampiarana ny asa-panjakana eto Madagasikara. Na izany izy nefa dia mahatratratra any amin'ny 700 ny fitarainana efa voarayan'ity rafitra ity. Ny zavatra mbola hita zany amin'izao dia mbola misy lesika ihany matombola misy olona tonga misy fitaraina na amin'ny lafiny maro samihafa na any amin'ny didi-pisarany io na any amin'ny resaka lazaiko teo hoe tsy fahalalana ny lalàna. Resaka ny olona tsy mbola mahafantatra an'ilay lalàna satria mivoaka matetika ilay lalàna dia tsy misy mampahafantatra anazy hoe tiany mididy amin'ny tokony arahana amin'izao zavatra zao. Ohatran'ny any amin'ny resaka tsy fampina ny any amin'ny olona mahandray an'ireo vola amin'ny knapy sareo dia mbola be dia be ny taraina satria mbany be loatra ozy izy le toa midika zany dia le calcul fa tokony hovaina amin'izay mba jerevana le texte mba hanovana an'io. Ny akoatra zay ohatran'ny mbola teneniko ihany amin'ny knapy dia fanomezana vola isaky ny 3 volana dia be mihitsy ny taraina tonga any aminay hoe maninona moa izy ty raha mba hosoloana hovana ho atao isam-bolana koa fa tsy atao isa 3 volana fa mafy loatra ny andro izay. Dia ny farany eo amin'ny resaka zako foana na dia avy amin'ny trésor ary ny pura koa ny taraina na avy amin'ny trésor koa amin'le fijaliana amin'le akan'le pension. Mba ahafana manatsara an'izay ezaka ataon'ny pia aratrariny miaro ny zon'ny vahoaka izay na ny médiature de la République dia isy ny rafitra manokana izay ho ataon'izy ireo ho fampahafantarana misimisy kokoa ny andraikiny sy ny asany ho fanampiana ny vahoaka malagasy. Ka zay nataoko hoe mbola misy lesika zany ny fitantananay fanjakana le fampiarana le asa-panjakana any amin'le vahoaka dia zay mbola mampisy an'le médiateur amin'ny voatery mametraka efa manana site amin'izay manko zay amin'izao site fa nefany mampalahelo amin'le site anie tsy mitan'ny olona rehetrarehetra iny le olona tena manana problème amin'ilay manko sy le olona manana nytony zavatra kirakirainareo rehetra
le zavatra fitaovana mila jiro mila anina fa le olona ambanivohitra be le olona hiarany dia fiasana ataon'ny gendarme koa any amin'ny faritra sy ny karazany tsy hijery ny site izy tsy hijery ny anina dia reny zany nataoko hoe olona mitady fampahafantarana ny asa tanterahana. Ity rafitra ity moa dia natao andaminana ny olana iny anivon'ny fiarahamonina, eo ihany koa ny fampandehanana ny asa-panjakana. Rafitra izay natao anelanelana manoloana ny olana maro samihafa ahafahana mametraka fitarainana ihany koa. Androany no nanatitra ny asa vitany tamin'ity taona ity ny PA aradrariny izay miaro ny zon'ny vahoaka teo anivon'ny fitonam-panjakana izay nahitana ny solitena fiadidinan'ny Repoblika sy ny androm-panjakana eto Madagasikara. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa dia ho tanterahana ny fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo ny volana septambra ho avy izao eny Tanjombato ny tsena be iraisam-pirenena ho an'ny fambolena, ny agri-business, ny agroalimentaire na ny FIA. Etsika izay ny malagasy ny vokatra avy eto an-toerana sy fanakalozana traikefa moa ity etsika ity. I fanakalozan-kevitra ary itetavana lalam-barotra ihany koa no tanjona ao anatin'izay tsena be iraisam-pirenena izay. Trano eva maro araka izany no andratany ny vokatra ao aminy mandritra an'ity etsika ity etsika izay ahitana moa ny sehatry ny fambolena, eo ihany koa ny jono sy ireo orinasa mpisehatra amin'ny lafiny arabola isy ministera ihany koa ho avy ao ary hanimpisehatra eo anivony izay fifamovozana izay tantely irabe ny lalana tiavana rakotondrina no nanao ny fanadenina. Tanjony fanjakana ny anao sopotra ara-tsakafo any Madagasikara eo anivon'ny ranomasina Indiana lahara-pahamena ny fijerena fomba fiasa ao anaty rojo-piariny sy hanometoana ahafahana mamaritra paikady ao anatin'ny 5 taona amin'izay fambolena izay. Sehatra iray ahafahana mampiona ireo tantsapa-mokatra ny agro-industrie, ny manao agro-business, ny FIA ary sokafana ihany koa amin'ny tsena any ivelany. Dia ireo raha tsy mifameno izy anankitelo ireo zay mahatonga antsika zany hitanareo fa maninona ny tasa malagasy no mijanona tamin'ny stavozy azy satria tsy nisy efa-tsileta-tsany tena napitsika fa tsy nieritrerentsika hoe ilay agro-industrie sy ilay agri-business no misitona azy ao anatin'ny fahatrana satria mitsena aty amin'ilay agri-business ilay agro-industrie any mitsena zany ao anatin'ny fotoana nananantsika zay zany mahatonga ministera mametraka an'izay ao anatin'ny fametrana an'izay zany tajerentsika izy dia hoe mitodika any amin'ny lalam-piarina rehefa mitodika any amin'ny lalam-piarina izy dia manjoa atrany sy ampiarintsika zany na le reso-piarina manontolo dia raha tsika miasa zany hoe izy anankitelo zany politika hitan'ny ministera ahafahana misitona izy ao anaty ny antony izy dia zao hoe zay nitanety hoe lavabentsika nisy fotoana maro tsy nanao afa-tsy hoe le tatsamadinika anapitsika. Etsika iray anehoana ny maha-izy azy any Madagasikara manoloana n'izao tontolo izao ny FIA na ny senabe ny iraisam-pirenena ho an'ny fambolena. Ny fampalalam-bavao eto amin'ny Honneur TV moa dia manana ny zanam-pandarana antsoina hoe Honneur Magazine. Izy io dia fandarana izay hitanao anatin'ny fampalalam-bavao toy izao isan'andro isaky ny hariva toy izao. Fandarana izay ahitana fanadihadiana, fandarana izay ahafahana mivahiny ihany koa, izany hoe isy ny fandraisana vahiny. Ny vaovao dia mivantana arak'izao anarantsika zao, saingy ny fandraisana vahiny kosa dia tsy maintsy isy ny fanodinana melo. Arak'izany dia asaina isika rehetrarehetra ifampandray telefona amin'ny tompon'andraikitra eto anivon'ny Honneur TV raha toka manam-panirina ivahiny ao anatin'izay fandarana Honneur Magazine izay. Ao amin'ity androany ity dia ny filompanorona ny fikambanana Valbabena no horaisitsika ao anatin'izay fandarana Honneur Magazine izay. Andriamatoa mbola Joseph Rajona izay sady filompanorona no mitantana an'izany fikambanana Valbabena izay. Namatsika toko-pinjamina no iresadresaka aminy mahakasika ny momba ny fikambanana, eo ihany koa ny hetsika izay ataon'ny fikambanana, anisan'izany ohatra ny hetsika ara-panatanjahantena izay totosaina any Nosipena, ny hetsika Somaro ao amin'ity taona 20 sy 2024 ity. Manasanao ary anarak'izany tokolasy eto mivavy.
Hatrany ampiandohana tamin'ny niforonan'ny fikambanana Valibabena dia efa betsaka ireo hetsika ara-tsosialy izay nataon'ity fikambanana ity. Tanjon'ity fikambanana ity raha teo ny hitsinjo ny mpiarabelona. Le fikambanana Valibabena arak'izay teny ilazana anazy zay zany a, matsiaro tena hoe anisany nahazo tombotsoa na nahazo zavatra manokana oharina amin'ny olona rehetrarehetra mitovy amin'ny tena na amin'ny zavatra ataona amin'ny fiainana andavanandro zany. Tsy midika akory zany hoe tsy miaraka amin'ny olona na hoe miavaka oharina amin'ny olona, dia izay no matsiaro tena hoe mba mety manana avantage na manana avance kely kokoa ngamba noharina amin'ny olona hafa, dia mamerina an'izay any amin'ilay olona zay tokony ahazo na hoe afaka omena koa an'izay tombotsoa izay, dia mizara zany. Zay le hoe Valibabena. Efa orotaona mahery zay no nisiany fikambanana Valibabena izay manana tanjona ny hanampy sy hanasoa ny fiarahamonina any amin'ny toerana maro samihafa eto Madagasikara. Ny fikambanana Valibabena izay isinay dia efa nitsangana tamin'ny taona 17 2017 zany. Io dia fikambanana ohatran'ny fikambanana rehetrarehetra, manampy, manasoa, manao zay azo atao anatsarana sy amin'ny resaka fiarahamonina. Tsisy idirany le Valibabena misy amin'izao fotoana zay ana kandidana filoham-pirenena, fa hafa mihitsy io, ary io dia efa tamin'ny 2017 nefa nisy. Ny tontolon'ny fanatanjahantena indrindra amin'ny taranja basketball no tena sehatra iasan'ny ity fikambanana ity. Misy ny fifaninanana izay ataon'izy ireo any amin'ny faritra maro samihafa eto Madagasikara, ary ny vola azo amin'ny hetsika ara-panatanjahantena io dia atolotra manontolo hanaovana hetsika ara-tsosialy ao amin'ilay tanàna izay nanaovana ny fifaninanana. Betsaka ny hetsika efa natao, ary matetika le izy miseho amina sehatra maro, fa amin'ny hetsika fanatanjahantena no tena isehonay amin'ilay izy dia ny taranja basketball zany, satria ny tena moa mpilalao ary mpankafy an'ilay taranja. Mikarakara zay fifaninanana izay atao manerana ny Madagasikara, efa tany Nosbe zay izay natao tamin'ny festival Somaro zany tamin'ny 2017, dia misy tournoina basket eo izay misy vidim-pidirana, iarahana miasa amina sehatra tsy miankina, ary iarahana miasa amin'ny filoham-pirenena ihany koa. Dia ny vola azo mandritry n'io hetsika io dia anasoavana an'ilay tanàna anaovana an'ilay hetsika. Zany hoe ny vidim-pidiranao zany dia omena ny ankizy, na omena ny hopitaly, na omena an'izay hita hoe mila fanampiana ao amin'ilay faritra. Tsy natao hoe havita zavatra be le izy, fa zay le hoe Valibabena izay mitondra ny slogan le izy hoe ny atsembohako no ahafahako manampy ny hafa. Zany hoe le zavatra ataonao zany izay mahafinaritra anao, satria raha manao basket dia finaritra, manao an'ilay fanatanjahantena dia misy vidim-pidirana izay olona ao amin'ilay faritra ihany miditra mijery an'ilay taranja, dia iny vola, iny recette iny no entinay avy eo manasoa an'ilay faritra amin'izay fanandrify aminy. Ny atsembohako no ahafahako manampy ny hafa, izay moa no teny filamatry ny fikambanana Valibabena. Tamin'ny hetsika rehetra izay nataon'ity fikambanana ity dia nisy hatrany ny fanomezana sy fanampiana tany amin'ireo toerana izay nanaovana ny fifaninanana, na io tany Mahajanga, Nosbe, Manakara na Morondava. Ary amin'ity taona ity dia isindray ny hetsika ao anatin'ny Somaro basketball andiany faharoa, ka ny vola ho azo amin'izany dia hatolotra manontolo ho an'ny hopitaly be ao Nosbe. Lalao iraisam-pirenena ity trangany Nosbe ity, satria dia ahitana ny solotena avy any Mayotte, Grèce ary La Réunion. Raha tamin'ny 2017 zao ohatra tsika tamin'ilay festival Somaro, dia tamin'ny mois de juillet sy fin juillet début août le izy natao. Ny vola azo tao dia ny vidanana ordinateur 20 ordinateur miampy imprimante anankiroa, dia natolotra zany ho an'ny lycée Nosbe. Iny zany azo mivokatra azo zany dia nomena ny lycée Nosbe. Tany Morondava nisy ny festival Allée des Baobab izay tamin'ny 2017 ihany io dia nisy ny taranja basket tao dia nisy ny taranja beach soccer.
ny vokatra ny recette tao a dia nanomezantsika 30 ordinateur 3 imprimante any lycée Morondava zany. Tany Manakara nisy ny tournoi Pangalanina 2018 tamin'ity taona ity zany a, dia nisy ny basket, nisy ny beach soccer, dia ny vola hazo nandritra izay fikarakaran'izay a, dia nanomezantsika 25 ordinateur 2 imprimante tao amin'ny lycée Silempol. Nisy 2 cerceaux koa izay namena ny commune urbaine ny Manakara satria nisy kianja namboariny ministry ny transport Andriamatora Lavabe misy, dia iny kianja iny zany nasiana an'le panneau avy aty amin'ny association Valim-Babena. Tany Mahajanga dia nanakoako tao Mahajanga ny festival Mahajanga Mojanga Mosimo. Nisy ny basket tao dia nisy koa ny beach soccer. Dia ny vola hazo dia nanaovana réhabilitation na EPP zay rehefa avy ny orana dia feno rano EPP io, dia ny réhabilitena le izy tao amin'ny quartier ny laboratoire zany EPP fanantenana zay ny tao Majunga. Ny amin'ity taon'ity zany zay mahatonga antsika tafiaraka eto anio dia misy ny festival Somaro zay 2e édition amin'ny association Valim-Babena amin'ny resaka basket zany. Dia amin'ity izy lasa nivadika noho ny ireo zavatra rehetrarehetra ireo zany dia nisy fiaraha-miasa iarahana amina club any ivelany firenena Grika any Athènes io dia ny ao La Réunion dia ny ao Mayotte zay ho avy natevin-daharana an'ilay fifaninanana. Io fifaninanana io dia ataontsika hoe amina sehatra ambony dia ambony raha basket ny resahana, ary matoa tafiditra amin'izay relation amina firenena hafa izay tsika dia nanampy betsaka ny filoham-pirenena mazava ho azy satria izy no nahitana noho ny fiaraha-miasa ny fototra-afitrasa omeny amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo firenen'ireo dia vonona ilay firenena manampy an'ilay fikambanana amin'ny taranja basket, ary vonona koa izy hanao action sociale zany ho an'ny firenetsika. Dia zay no nahatonga zareo namaly ny antso izay natao anatanterahana le festival Somaro any Majunga any Nosbe amin'ny association Valim-Babena taranja basketball. Zay no mahatonga an'io. Ny vola azo amin'io dia omena manontolo amin'ny hôpitaly ao Nosbe. Omena manontolo, misy zavatra maromaro, misy kidoro, misy zavatra maromaro omena, dia omena tanteraka any ny vola azo amin'io rehetrarehetra io. Isan'ny tena manampy betsaka ny fikambanana Valim-Babena ny filoha Hery Rajaonarimampianina, ary tsy misalasala izy manampy ity fikambanana ity ho amin'izay fifampitsinjovana eo amin'ny mpiarabelona izay. Ngamba ny otsindriko tsara le izy tsy hoe miara-miasa amin'ny fanjakana, tsy hoe miara-miasa amin'ny fanjakana, fa ny filoham-pirenena izy Hery Rajaonarimampianina no manampy ny association Valim-Babena manao an'le Valim-Babena koa izy zany satria mazava le hitondrana anazy hoe miatsimboako no ahafahako manampy ny hafa. Dia izay no mahatonga azy resy lahatra manampy, ary mampirisika mihitsy hoe ataovy fa tsy voatery ihany zao fanjakana foana vao afaka manao zavatra, fa atao fa ampinainareo, ampiko nareo. Dia izy tenany izy amin'ny filoham-pirenena azy Hery Rajaonarimampianina fa tsy mifanjakana no manampy ny association Valim-Babena. Tomasina indray no fandaram-potoana manaraka ho an'ny fikambanana Valim-Babena, isy ny lalao beach soccer, ny rugby soccer izay mbola amin'ity any Tomasina ity no isantarana azy, ny beach volley ary ny basketball mazava ho azy. Ny prévision ny hoavy dia horesahana mbola hoavy any Tamatavy rehefa vita ny any Nosbe. Dia isy ny taranja beach soccer, misy ny taranja beach volley, ary ity misy taranja anankiray izay voaforonina ny Tamatavy dia ny beach rugby. Ataony afasika zany izy dia hojerentsika hoe mba manahoana indray zay fahitan'ny olona azy mipartisipe ve ny olona mandray anjara. Ny vola azo amin'io dia omena any hôpitaly be any Tamatavy. Any Nosbe Elville indray zany fotoanantsika rehetra mpankafy ny taranja basketball miaraka amin'ny fikambanana Valim-Babena ny 20 Jolay ka hatramin'ny 4 ny volana Aogositra ho avy izao. Ny atsemboako no ahafahako manampy ny hafa.
araka zany dia ny nosy be zany ny fotoanatsika ao anatin'izay etsika somaro taona valambe folo sy roa arivo izay etsika izay karakarain'ny fikambanana valy babena toy ireny zany nyendrika ilay antsotsika hoe honneur magazine zanam-pandarina ao anatin'ity fampalaram-bavao ny honneur tv ity izay anasananao ampitiavana izay manam-paniriana ty vahiny dia afaka manantona aty amin'ny fipetoeran'ny honneur tv ety akorindrano ety no misy anay na mpanao politika ianao na fikambanana ianao na olotsotra manana hevitra tiana ho ampitaina dia misokatra midanadana ho anao zany ny varavaran'ny honneur TV ilay fanadadiana zay narahantsika teo dia tsy maintsy nahodina melo miakina amin'izay tianao ao anatin'izay fandarana izay zany nataontsika afaka mivahiny mivantana ihany keo anao asala amin'ny fampalam-bavaontsika izay mivantana moa dia afaka tonga ty antoerana zany ianao manao an'izay fivanianana mivantana izay ao anatin'izay zanam-pandarana honneur magazine izay ihany keo ny atsika manakatona ny fampalam-bavao eto amin'ny honneur TV o amin'ity talatariva ity makasirika anao indrindra tompoko lasy tomboko vavy nanaraka anay hatramin'ny farany ny sampany fampalam-bavao dia manome fotoananao ho amin'ny rahampitso ariva amin'ny fitora sy sasany indray azadino ny famerenana ny fampalam-bavao raha-pitso maraina amin'ny 10 ora sy sasany maraina makasirika anao tompoko lasy tomboko vavy mametraka ny mandram-peona ho amin'ny rapitso indray